Miaraka tompoko amin'ny fitora sasany marina izao ary tonga soa tanatin'ny fotoanany le JT ireto ny lohatentsika. Mpampianatra sy mpianatra maromaro no natao fanadihadiana ary nisy mihitsy ny efa nampidirina am-ponja momba ilay fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana tao anatin'ny tambazotra an-tserasera. Nanome roa amby fitopolora ny fanjakana manomboka androany ny CSS na ny syndicat-ny mpampianatra pikaroka sy ny pikaroka mpampianatra eto Antananarivo mba hamahana ny olan'izy ireo. Nisy ny fisamboran'olona voaroa io tompon'antoka tamin'ny lozan-dranga tamin'ny Doroala tao amin'ny valan-javaboary Ankarafantsika. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miaramila maliana 520 no namoniainy ary ampoly tsy hita-popoka vokatry ny fanafiana nataon'ny jihadista tamina toby miaramila iray tany Mali. Aterina ny araba tobo kilasy tobo vavy ary manasana ihany koa izahay anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ireo vaovao izay hoarahantsika eto dia isy ihany koa ny mikasika ny trangam-piarahamonina, vaovao ara-tsosialy, isy ihany koa ny fanarahantsika ny vaovao fandaharam-potoana ny farany herinandro amin'ny sehatra ny kolotsaina izay kodiasaina indrindra ianao anaraka izany. Vaovao izany hatramin'ny fahafarany ndao ary hijery ny la une. Qu'est-ce qu'il a fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana atao anatin'ny tambazotra Tserasera omaly dia nandray andraikitra avy hatrany ary ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Mpampianatra sy mpianatra maromaro no natao fanadihadiana ary nisy mihitsy ny efa nampidirina am-ponja araka ity fanadihadiana irana amin'ny Andro Lalaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo ity. Nahitra ponja vonjomaika hatry no maly ariva ny proviseur ny lycée Anamiritsatosika sy mpianatra vitsivitsy amin'ity sekoly ity. Izany vokatra ny fanadihadiana nataony manam-pahefana nanoloany fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana omaly. La rehetra voakasiky n'io fuite de sujet io na ny mpampianatra izany na ny mpianatra dia efa voasambotra avokoa ary efa eny anatin'ny gendarmerie pirenena zany ny enquête rehetra amin'izao tsika miteny izao. Ny fanaparitahana koa ny sujet anatin'ny réseaux sociaux dia efa nandraisana ihany koa fepetra zany amin'izao fotoana zao eo anivon'ny cybercriminalité. Dia mbola mamerina amintsika rehetra zany ny fahatoniana sy ny fanohizana ny baccalauréat hatramin'ny farany. Noraisy ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ho fanimbany no avy ny ankizy malagasy iny trangan-javatra iny ka nahatonga azy tsy hemitra mihitsy tamin'ny fanenjeny ireo mpanao ratsy. Ankoatr'izay dia fepetra ny raisina hatry no maly ihany koa ny nanovana ho ny lazadina fiandry andro lazadina efa voahomana tamin'ireo taranja sisa nadinan'ireo mpianatra. Eo ihany koa ny amerenina oram-pitso ny adina ao an-taranja fizika simi any fitoeram-panadina lycée teknika Alarby. Araka izany dia ny farana androany ny andiany voalohany ho an'ny fanadinana baccalauréat ankapobeny. Nateo azy ireo olana madinika indrindra fa ny olana tamin'ny fivoahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana omaly dia nizotra tamin'nympilaminan ihany zany nitsidika fitoeram-panadinana iray androany Andro Lalaina Andriamasy misy Razafinjatovo. Nisy fahatarana adiny ray latsaka fahefa ny fanomboan'ny adina frantsay teto amin'ny fitoeram-panadinan'ny lycée moderne Ampeflo androany. Ny olana tamaraina zao zanakaina nala fanadinana teto amin'ny lycée Ampeflo série C dia efa tsy anaty enveloppe tsony ny sujet fa ao anaty papier chemise dia efa possible mihitsy efa nisy nahitana zany iny dia mety ve zany tsy mety amin'izay parents zao dia tsy mety amin'ny eritreritra ray aman-dreny. Antony ny tsy fampiny lazadina ao am-pianatra raha ny fanazavana tompona andraikitra tety. Na izany aza dia nalaky vaovany ny olana ary dia nizotra tsara ny fanadinana. Ny olana teto aminay teto LMA zany nisy tsy fahampiana sujet dia somary mbola natao photocopie le sujet dia natrehan'ny manam-pahefana sy ny avy ao amin'ny office sy ny fanaovana izay dia nisy fiandrasana kely. Moa moa nisy délestage kely tamin'ny maraina dia somary taraiky ny fanaovana photocopie. Dia nitara adina ray sy fefany, adina ray latsaka fefany fanombohan'ny examen. Dia nirécupérena ilay izy tamin'ny 12 latsaka fefany no nirava ny mpianatra.
Ny tolakandro kosa zao raha antsika antsara izao. Niditra hiatrika ny adina farany dia ny SVT ireo mpiadina misa 940 ety. Matematika. Inona ny ankoatran'izay ny azo natao tsara? Zay angamba. Zay ny saratra fa natao tsara mety le SVT rehefa eo. Matematika. Dia inona no azo verina mba natao tsara? Malagasy dia histoire. Manao ny tokony Vanatena no afaka aloha matombo manao dia vanatena no afaka. Fizika zao aloha ny hita hoe sarotra. Ankoatran'izay? Ny ankoatran'izay sarotra zany fa azo ezahana ihany. Miezaka dia azo lasaina hoe normal zany. Matematika. Inona ny eritreretina azo atao hoe tsara azo antoka? Malagasy ny tena hitako azo antoka. Raha za manokana. Manao ny tokonaina? Manao ny tokonaina? Mpiadina 100 no tsy tonga niatrika amin'ny fanadinana tany baccalauréat ankapobeny ity teto amin'ny fitoeram-panadinana lycée moderne Ampefiloha. Anjaran'ireo mpianatra manao fanadinana antsoratra ho an'ny adina ara-pantanjahantena sisa no miakatra rahampitso. Anomboka ny alatsinainy ho avy izao kosa ka hatramin'ny alakamisy ny fanadinana baccalauréat sampana teknika. Isan'ny olana iray ihany koa ny fahatarany lazadina SVT izay indrindra raha hoanina fitoeram-panadinana iray teny Ambohimangakely teny tamin'ny enin'ora vao tonga izay lazadina izay ary minitra vitsy teo izay no nahafahan'ny mpianatra nivoaka navita izay lazadina izay. Fa nanome 27 ora ny fanjakana nanomboka androany kosa ny SSS na ny syndicat ny mpampianatra mpikarika sy mpikarika mpampianatra eto Antananarivo mba mahana ny olana izy ireo. Tsy mbola nisy ny ainy mantsy araky ny fitarainana ny fitakian'izy ireo antaonany maro izay etsy andaliny araky ny fanazavana voaray dia isy ny fampiatsona ireo tompona andraikitra ao amin'ny SSS adoato hijerena marimaritra iraizana. Piardina raha zavatra manana sy kasambola manana no mitatitra ny antsiprian'izay. Hitokana amin'ny talata ho avy izao ny sindikany mpampianatra mpikarika sy mpikarika mpampianatra eto Antananarivo raha toa ka tsy voavaha ny fitakian'izy ireo araky ny fanambarany androany. Nanome 27 ora ny fanjakana nanomboka androany araka izany izy ireo mba hijerena vahaolana faran'izay aingana. Mody tsy hitatrano ireto mpampianatra mpikarika ireto ny fitakiana ka hetsika amin'izay ny SSS. Dia hatreto zany mbola tsy hita izay vokatra azo tsapain-tanana. Noho izany dia nanapa-kevitra ny SSS Ampanantananarivo raha nivory ny voalohan'ny volana oktobra teo fa dia hiroso amin'ny préavis de grève mandritra ny 27 ora manomboka androany alakamisy mba hanairana ny mpitondra fanjakana andray ny andraikitra faran'izay aingana indrindra moa Andriamatoa filoham-pirenena momba ny olana izay efa fantatra mielipatrana amin'ny aino amanjery isan-karazany. Raha sanatrika tsy misy ny vahaolana mandrapatonga ny alatsinainy satria tapitra alatsinainy zay dia tsy maintsy manao fivoriam-be izahay ahafahana miroso any amin'ny fampiatona tanteraka tsy fidiny ny asa fampianarana sy ny fikarohana. Manantena izahay fa misy ny fijereny fitondram-panjakana ny olana ety amin'ny anjerimanontolo mba tsy ahafahana miditra amin'izay fampiatona ny asa fampianarana sy fikarohana izay. Ny tsy fahampiny ny mpampianatra sy mpikarika mpanampy ny efa amperinasa ireo mpampianatra tsy misy fisondrotana noho ny fikatsoana ireo classement sy ny avancement navoaka ny ministera ny toe-karena sy ny vola ary ny teti-bola ireo no santionany amin'ny fitakiany SSS. Mandika lalàna tanteraka ny ao amin'ny ministera piaya ny lalàna izay mifehy ny sata ny enseignant chercheur sy ny chercheur enseignant loi 1995-023 sy ny loi 2003-008 raha toka tsy manome maintien en activité ho an'ireo retraité chercheur izay nahafeno 5 taona no miakatra ary tsy vitan'izany efa nisy ny vahaolana nomena Andriamatoa prime ministre lehibe ny gouvernemanta tamin'ny faha 5 ny volana april momba n'izay maintien en activité izay ka noho izany zay zany voalohany. Faharoa manaraka an'izany dia eo amin'ny fitantananam-bola aty amin'ny université miankina amin'ny fanjakana sy ny foibem-pikarohana nasionaly tsy mety aminay ny fampiarana an'ilay lalàna mitondra ny laharana 740 tsipika ohatra 730 indrindra ny andininy fa 720 sy ny fa 130
ny momba ny agence comptable dia manohintohina ny fiatrehana ny asa tsy vitan'izany ihany koa misy ny mampiavaka azy sy ny fahasarotany ny andraikitra izay sahana aty amin'ny anjerimanontolo. Araky ny vaovao farany voaray dia isy ny fampiantsoana ireo tompona andraikitra amin'ny syndika ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra atoato hoy ny tompona andraikitra ao ministeran'ny fampianarana ambony. Isoroana ny fitokonany ireo mpampianatra no antony izay andrasana arak'izay ny fahamarinany. Teraka savorovory tao amin'ny tambazondra tserasara koa ny sarina petadrindrina tany amin'ny sekoly ingam petadrindrina izay mampiseho ny fitsipika anatiny mifehy ity sekoly ity. Fotoana manokana natao anatin'izany ny teny hoe afro izay manintona ny sain'ny maro fenoady zariana sy dalo farakotoniaina no mitatitra ny antsipitrin'izay vaovao izay amintsika. Vetivety dia niparitaka tao amin'ny tambazotra ny serasera Facebook ny sarin'ilay petadrindrina tao amin'ny sekoly ambony ingam. Nanintona ny sain'ny maro araka ny teo amin'ilay afisy ny tsy fahazon'ny mpianatra manao volo afro. Maro ny naneo hevitra tamin'ity tranga ity teo amin'ny tambazotra ny serasera. Anisan'ny namoaka ny heviny Andriambavilanitra Denise mpanakanto namoaka ny sary niaraka tamin'ny teny hoe avilenao randranay. Anisan'ny nanoana ny hevitra ity mpanakanto ity arinao no mariany tamin'ny hevitra nosoratany fa tsy ankasitrahany ny fandrarana ny volo afro. Ipovtonina kosa mpanao gazety nilaza fa tokony tsy hitarina loatra ilay toetra raha no mariny anefa fa tsy nisy ny fampahafantarana antsoratra natao tao amin'ny sekoly ny anarany tamin'ireo fitsipika anatiny mifeny sekoly. Misy ireo nanambara fa isy toeram-piasana andrainao ve raha toka volo tahaka izao no entinao. Tsy fanavaka vambolo-koditra akory fa ny endrika ivelany no jerena. Samy nanana ny fomba fanehoany hevitra avokoa ireo izay nahita izany. Nanazavany avy ao amin'ny ingam fa tsy maintsy misy ny fitsipika mifehy ireo mpianatra. Politika napetraka mba hitaizana azy ireo anomanana azy ireo amin'ny sehatry ny asa. Tsy nandisy ny fisian'ilay afisy anefa ny avy ao amin'ny sekoly. Nisy ho izy ireo ny tsy fampian'ny serasera teo amin'ny samy tompona andraikitra. Teo sarotiny mpianatra avaiza reny dia mba teo sarotiny ametraka an'izay zavatra izay fa misy diso moa le tendraindray ampiasaina samihafa le tenena sy liana satria natseko natao fotsitany sy nijerevako dia lapotsiny ho an'ny olona rehetra izay zavatra izay fa zatra tanjona tianao le kosa dia nazava ho firenena faran'izay tsara tanora faran'izay tsara hoe elapotsiny ozy ny fandraisana ny antsona hoe afro Jimi Hendrix dia afro reny fa nanana ny imaginy izy dia izay fa eto ialapotsiny ary mialatsiny tanteraka satria ho an'ny olona zay mahana fijery hafa ny finako ary teny finako. Tsy nisy sekoly ambony ingam ihany anefa no manana fitsipika anatiny mifeny mpianatra. Samy manana ny endrika ampitana izany amin'ny mpianatra nefa ireo sekoly. Mbola iverinety antsika aoriny ireto dokam-barotra irety ary andorany izany aloha. Mitoy ny logité ary hijerany resaka fiarovana ny tontolo iainana aloha isika satria malona ny doroala tao amin'ny valanjavaboarina Karafantsika dia nisy ny fisamborana ireo olona izay vororoy ho tompon'antoka tamin'ny loza izay nitranga. Entitra isoroana ny dorotanety ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo Jerry Edouard sy Dolpha Rakotoniaina. Olona miisa telo no voasambotra taorin'ny firehetan'ny Atiala tao Karafantsika efa natolotra ny fampanoavana ny iray malmaraina ny ireo kosa ny atoandro no tratra tany Atiala rehefa nikarohan'ny mpitandro filaminana raha araka ny fanazavana nomeny talehisampahitry ny tontolo iainana tao ny faritry Boeny sy Betsiboka. Efa no mafisina araka izany ny fiambenana ny Atiala ao anatin'ny valanjavaboarina Karafantsika araka ny tatitra hita nandritra ny filan-kevitry ny ministra. Nanome toromarika tokoa ny filohan'ny repoblika ny handraisana fepetra henitra mba tsy hiverenana ny afo ao Karafantsika. Ilaina ny fifehezana maika mba tsy hisy afo mirehitra intsony sanatria mbola firehetan'ny afo vaovao indray ka hanetsehan'ireo fitaovana rehetra na avy eto an-toerana na avy amin'ny mpiara-mionantoka avy any ivelany mba ahafahana mamono aingana dia aingana izay mbola mety afo mipoitra na ivelan'ny valanjavaboary na ao anatiny.
nisy ny fivoriana niaraka tamin'ireo pray nantoka vahiny nitarihan'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta niaraka tamin'ny ministre ny tontolo iainana androany. Nanamafy ny tsy maintsy hanaovana fanentanana ireo olo-pirenena rehetra ihany koa ny filoham-pirenena mba tsy handoro tanenty ka anasaziana mafy izay tratra. Mariana Fefanisy ny fanadadiana nataony mpitandro filaminana sy ireo tompon'andraikitra ara-panjakana tany antoerana. Raha mitaha tamin'ny taona 2024 ambony ny tahan'ny tebokafo voatilany zanabolana tamin'ny ity taona ity. 400,000 izany isy izany sy tamin'ny herintaona. Amin'izao fotoana izao kosa efa mahery ny 7,000 ireo tebokafo izay hita. Fa raha maro kosa no nandalo teny anivon'ny pôle anti-corruption tamin'ity herinandro ity fanodikodiana-mbola, famotsim-bola, fanaovana vola sandoka risan'ireo eloka ny anjehana olon-tsotra sy mpiasa-panjakana avokoa ireo. Tale teo aloha teo anivon'ny ministera ny Atitany no anisan'ny nandalo teny ary navotsitry ny fitsarana rehefa avy noenona. Mbola Jerry Edouard sy Dodara Tsarinjato mitora ny vaovao amintsika. Manao toy vakana ny raharam-pitsarana eny amin'ny rafitra manokana miady amin'ny kolokolona ny pôle anti-corruption. Androany dia raha misy roa no nitsaraina. Ny voalohany mikasika famotsim-bola, fiandaniana ary ny faharoa osika sy fampiasana osika fanodikondinana volam-panjakana. Omalindray resaka fanaovana vola sandoka mitentina 520 am'zato tapitrisa ariary tany Soavinandriana Itasy. Olona 12 no voapanga ka ny fito tamin'izy ireo no saziana 8 taona asa anterivozina. Misy mpitandro filaminana sy mpiasa-panjakana tamin'ireo voaheloka. Ny fiandohan'ny herinandro teo kosa no nitsaraina ny raharaha fanodikodiana-mbola tao amina komini iray tao amin'ny faritra Anosy. Anisan'ireo voapanga ny Tale teo aloha teo anivon'ny ministeran'ny Atitany izay natsahatra ny fanenjena azy. Malona izy io dia nisy ny fanambarana izay niseho moa zany fa alohan'ny fanambarana dia misy ny didim-pitsarana izay navoaka ny cour criminel ho nivoan'ny PAC izay manamafy ny fanatsaharana ny fanenjehana anay, izany hoe natsahatra fanenjehana anay tamin'io infraction criminelle io, izany hoe afaka mihitsy izahay makasika an'io. Ary amin'ilay favoritisme ary corruption kosa dia nafana no fisalasalana noho izany dia afaka tanteraka izahay manoloana ireo nanenjehana anay ireo. Kanefa ny manoloana ny vaovao izay lazain'ny seho an-gazety sasany dia milaza hoe misy condamnation 4 taona 4 ans izahay ferme dia manambara izahay mpisolo vavany izay miaro azy ara-dalàna fa dia afaka madio izy tompoko makasika ny lobam-pangana rehetra izay nanenjehana azy izay nandeha tamin'ny pôle anti-corruption tamin'ny talata teo. Ny zoma izao kosa ary no itoy ny fitsarana raharaha hafa mikasika fanodikodiana volam-panjakana ary raharaha iray hafa mikasika fanondranana rongony mahery vaika. Fa mitaraina amin'ny ataon'ireo mpanendaka ao anaty taxi be ireo mpandeha. Fomba fanaon'izy ireo ny miara-milahatra amin'ireo olona sy mifampisisika ary avy eo manararaotra manao ny asa ratsiny araky ny fanazavany ireo nahita maso. Tsy mahasamy tena nefa ireo mpandeha no ny tahotra hatrany amin'ny maloana izay asa ratsy ataon'izy ireo izay tafaresaka tamin'ireo mpandeha taxi be ary mitatitra ny vaovao amintsika ary Pierre Safatra manana sy Kasambola manana. Tranga fahita saingy tsy misy mahasamy teny amin'izao fotoana ny fanendahana any anaty taxi be. Saika efa nahita izay avokoa ireo mpandeha tafaresaka taminay. Tsy mifidy fotoana anaovana ny asa ratsiny izy ireo. Fomba fanaon'ireo mpangaro paosy ny miara-milahatra amin'ireo mpandeha sy miara-misisika amin'izy ireo ka rehefa azony izay ilainy dia mody midina tsy moramora izy. Misy fa zany hoe samy mandeha amin'ny fiainana iny. Tsy hitantsony izay tena izay atao fiarahana fiainana zao hoe raha malala dia samy manao izay tiany atao daholo ny olona. Mody misisisika le olona hisisika indray bus iny dia mody misisisika eo izy dia manendaka mangaro paosy sy ny tariny. Koa zao efa nahita hitanareo le mody misisika miakatra bus iny dia amin'iny izy mody miakatra anaty le bus miaraka aminao dia alainy le ohatrany hoe manataka an'le poketranao na ohatra izany. Dia avy eo anao vao tonga saina hoe misy zavatra tsy hita ao anaty poketranao nefa izy efa lasa midina indray. Miakatra miaraka aminao izany dia are manaraka izy midiny. Ireo toeram-piantsonana ny fiara eto Andavamamba sy ny Mandinina matetika no ahitana izay tranga izay. Misy ireo taxi be fa fandehanan'izy ireo araka ny fanadihadiana natao ka anaovany asa ratsiny. Tsy mahasamy manohatra azy ireo etsy andaniny ireo mpanampy ny mpamily. Natao le izy iny ty zany miteny an'ilay olona zany mba tsy andahany. Zay mitandre aminareo. Tsy tsisy azonay atao amin'izany ka fa tafidy zao izy.
mpangarom-paosy aloha be da be avoaka izy. Efa nisy ny fandraisana andraikitra ataon'ireo mpitandro ny filaminana saingy mbola misy foana atreto izay tranga izay. Miantso ny tompona andraikitra araka izany ireo mpandeha mba hijerena akaiky izay olana izay atreto. Ampolo mahery ireo voasambotra noho ny alatra araka ny tatitra voaray. Eo amin'izay fandrindrana ny fifamoivoizana izay koa dia nanatanteraka fidinana tampoka mitsirika ireo fiarakodia mifamezivezy manerana ny nosy ireo ivitoera mpitsarana fiarakodia. Tsikaritra tamin'izany fa maro ireo tsy mbola manaja tanteraka ny fepetra mifehy ny fampiasana fiara izay tokony mandalo fitsirihana sy mila fikojakojana ho fanatsarana ary ny fitsirihana ny fiarakodia indrindra ireo fiara lehibe nahazo fitaovana vaovao ny fitoeram-pitsarana fiarakodia eny Alasora. Isitraka izany fitaovana vaovao izany avokoa ireo fitoeram-pitsarana fiarakodia rehetra manerana ny nosy. Fenoaja Ariana Stoda Rajarinjato no mitatitra ny vaovao amintsika. Tamin'ireo fidinana ifotona taon'ny toanivon'ny ivitoerana fitsarana fiara manerana ny nosy in-dimanjato isa dia fiara maherin'ny 980 no fantatra fa tsy afaka miasa noho ny tsy fahatomombanana ara-teknika tsikaritra. Tamin'ireo fitsirihana tampoka ireo hatrany dia maherin'ny 500 ihany koa ny fiara nampidirina fourrière. Tokony tsy ho atao ambanin-javatra hoy ny avao amin'ny sampana fitsirihana ny fiarakodia ny mikolokolo sy mikoja ireny fiara ireny na fiara kely na fiara vaventy indrindra ireo fiara fitateram-bahoaka toy ny taxi be. Itsankilany miezaka manavo ny tolotra misy eo amin'ireo ivitoeram-pitsarana fiara eto Madagasikara nahazo fitaovana ahafahana manavo ireo plaque chassis ny fitoeram-pitsarana fiara eny Alasora bypass ametrahana milina tahaka izany avokoa ireo ivitoerana rehetra manerana ny nosy. Fa nitolorana loka omaly ariva kosa ireo nandresy tamin'ny fifananana poezam karakarain'ny Orange. Fifananana eo amin'ny tontolo ny fiarina ka misy telo izy ireo no nibata ny fandresena ho fitinana tsara amintsika ny fisotrona izany. Tamin'ireo mpifaninana nandray anjara tamin'ny lalao no karakarain'ny Orange, telo izy ireo no nibata ny Amboara ka notolorana izany omaly alina tetsy amin'ny kanala Olympia Andotapenaka. Niavaka tamin'ireo mpandray anjara ny tetika asan'izy ireo ka nahafapo ny mpitsara. Nanomboka tamin'ny volana mars, izy io dia antsoina hoe Poesam na Prix Orange de l'entrepreneur social Afrique Moyen-Orient izay aparitaka manerana ny tany afrikana izay misy filiale Orange. Izy io zany dia fifananana iraisam-pirenena afrikana dia eto Madagasikara misy tetika asa telo izay mendrika indrindra anisan'ny notolorana mari-pakasitrahana eto androany zany no misolo tenan'ny Madagasikara manerana ny Afrika. Ny domaine afaka tonga dia tononiko hoe manodidina ny environnement dia manodidina ny fifamezivezena amin'ny tanan-dehibe dia eo ihany koa ny manodidina ny santé. Zany hoe santé, environnement dia manodidina ny resaka déplacement urbain. Loka maro avy amin'ny Orange araka izany no azon'izy telo mpandresy. Isy hatrany etsy andany ny fanohanana ireo mpandresy ireo eo ampanatanterahana ny tetikasany. Izy telo tetikasa mendrika indrindra zany dia misy lelavola atolotra Orange eto Madagasikara izay mitetina eo amin'ny 5 millions d'ariary eo an'izy anankitelo. Eo ihany koa ny fanampiana amin'ny lafiny équipement zany hoe téléphone, connexion internet mandritra ny herintaona izay hoe amin'ny fotoana izay tokony hanamasana an'ilay tetikasa zany. Dia eo ihany koa ny fanampiana marketing commercial, communication, lafiny business model sy ny sisa. Manerana ny Afrika kosa nefa loka hatramin'ny 25 000 € no miandry azy ireo. Mbola ito ny fifaninanana tahaka izao mba hanomezana tosika ireo tanora eo amin'ny sehatry ny fiariana araka ny fanazavana. Avy hatrany dia ijeriny maresaka avy any ivelany sika. Toby miaramila iray no notafian'ny jihadista tany Mali ny alin'ny alahady voalatsinainy lasa teo. Vokatry ny fifandonana miaramila maliana 10 no indrainy indao sy ny fahafatesana ary miaramila 10 hafa kosa tsy hita popoka raha nitatitra ny fitondrana any an-toerana. Nanoloana ity zavan-trangy ity dia nidina an-dalambe naneo ny alahelony sy ny atezerany ny vady aman-janaka ireo miaramila maty amin'ny perinasa tao Bamako renivohitry Malimo no nanaovan'izy ireo izay fihetsihetsihana izay. Raha araka ny tatitra ofisialy navoaka ny fitondrana maliana dia miaramila 10 no namony ainy ny alin'ny alahady voalatsinainy teo vokatry ny fifandonana tamin'ireo jihadista. Araka ny fantatra dia toby miaramila mihitsy no notafian'ireto farany.
ankoatra ireo ndao sy ny fahafatesana dia miaramila maliana misa empolo no tsy hita-popoka hatramin'izao. Naritra roa andro teo ny fifandonana nairvaika teo amin'ireo miaramila maliana sy ry zareo jihadista izay niseho tao amin'ny faritra Bolkesi. Hatreto tsy mbola naharay tatitra mikasika ny Antsipria ny tena zava-niseho ny tompon'andraikitra. Ny gouvernemanta maliana irery ihany hatreto no any mahefa mamoaka fanambarana ofisialy. Ankoatra ireo miaramila maty am-perinasa sy ireo ampolony maro izay mbola karohiny dia navezatra ihany koa ny fahavoazana ara-materialy raha nitatitry ny mpitondra teny ny gouvernemanta hatrany. 12 izay kosa ny fantatra fa namoniany tamin'ireo jihadista. Raha nambarany ministry ny Seraseret Mali dia efa miverina maneho ny andraikiny sy ny anjara biriky manandrify azy ny tafika malianina nanomboka ny talata teo ihany. Mariana fa ity no fanafiana enjany indrindra ny anjata tamin'ny tafika malianina tato anatin'ny taona maromaro. Ao anatin'ny fisaonana tanteraka amin'izao fotoana ny firenena nandrony ny tranga tampokiny. Fa tezitra sy nalahelo ary tohina tamin'ny zavan-tranga kosa ny vadin'ireo miaramila namoniainy sy ny fianakaviany ka nidina an-dalambe naneo ny alahelony. Nahatratra anjatony teo izy ireo no vory lanina teto nolony ity toby miaramila iray teto Bamako ity. Any Frantsa kosa indray nanatanteraka fihetsihetsehana goavana nanomboka omaly ary nitoetra amin'ny androany ireo polisy frantsay nanodidina ny 7 alina teo izy ireo no nidina an-dalambe. Ny fiakaran'ny tany ireo polisy izay mamono tena eo ihany koa ny tokony hanatsarana ny fitsipika arakasa amin'ny fiazy ireo ary ny fanavaozana ny fisotronoan'ny polisy ireo no isan'ny fototry ny fitokonana nilaza ny anamafy ny hetsika izy ireo raha toa ka tsy misy valiny ireo fitakiana ireo. D'uniforme mais une tenue civile pour l'occasion. Diabe ny atezerana izay no nentin'ireo polisy rehetra tsy ankanavaka teto Frantsa nisalorana ny fihetsiketsehana goavana nataon'izy ireo tato anatin'ny 20 taona. Antony maro no nahatonga izao fidinana an-dalambe faobe nataon'ireo polisy frantsay izao. Voalohany ny fiakaran'ny tany ireo polisy mamono tena, eo ihany koa ny tokony hanatsarana ny fitsipika arakasa amin'ny fiazy ireo sy ny fanavaozana ny fisotronono ny polisy. Tsy nanao fanamiana izy ireo fa akanjo tsotra no nanaovany. Raha nambaran'ny farimbo sindikaly ivondronan'ireo polisy eto Frantsa dia nanodidina ny 7 alina teo ireo mpitandro filaminana nandray anjara tamin'ny fihetsiketsehana. Leo ary tofoka tanteraka manoloana ireo olana maro mianjady amin'izy ireo ny polisy frantsay ka izao nivoaka tamin'ny fahanginana izao. Ny karama sy ny fisondrotana arakasa ary ny fitaovana ampiasaina izay tsy zarizary no sady tsy mifanaraka amin'ny toetrandro. Ny ora iasana izany rehetra izany no mampitaraina anay. Marobe ireo polisy namanay hiara ny antson'izay sy erisetra mpanantanterahana ny asany tsy fanajana ny fitsipiky ny asa nandidina andray ala teo mantsy ireo asa nofoanana tamin'ny fitondrany filoha Sarkozy. Zava-misy izay maro amin'ireo polisy no tsy mahazaka azy. Hany ka hatramin'ny fiandohany ity taona ity dia tafiakatra 2 ny isan'ireo polisy namono tena teto Frantsa vokatra izany. Raha nambaran'ity sekretera jeneraly ny syndicat polisy UNSA eto Frantsa ity dia manana anjara andraikitra manoloana izao ihany koa ny raharaha politika eto an-toerana. Leo ny fanaratsiana sy ny tondromolotra ataon'ny olona manoloana ireo fanambarana ataon'ny tompona andraikitra sasany izay manao tsinitsinina sy manambany ny polisy izahay. Eto izahay ary vonina ny hiaro sy hitandro ny filaminana saingy mila fanohanana avy amin'ny olom-pirenena rehetra tsy ankanavaka kosa nefa. Nanomboka omaly ary nitohy hatramin'ny androany moa ity fidinana an-dalambe nataon'ireo polisy eto Frantsa ity. Nilaza moa ireo lehibe ny sindika fa raha tsy mivaly atao anatin'ny fotoana fohy ny fangatahan'izy ireo dia ampikatso tanteraka ny fiandrasan-draharaha eny anivon'ireo komisariat tsirairay avy ary anamafy be kokoa ny fihetsiketsehana. Fa izay ary no azo natondra aloha tao anatin'ny tapany voalohany ampatsevina aminao fa mpampianatra sy mpianatra maromaro no natao fanadihadiana ary nisy mihitsy ny efa nampidirina amponja momba ilay fiparitahan'ny lazadina mialohan'ny fotoana tao anatin'ny tambazotra antserasera tamin'ity fanadinana baccalauréat 2020 ity. Sehatry ny fampianarana ambony nanome 2 ora ny fanjakana manomboka androany ny CSS na ny syndicat ny mpampianatra mpikaroka sy mpikarotra mpampianatra eto Antananarivo mba ny olan'izy ireo ary nisy ny fisamboran'olona izay voaroroa io tompon'antoka tamin'ny loza izay nitranga tamin'ny Doroala tao amin'ny valanjavamboary Akarafantsika. Ireto manaraka ireto indray ary ireo zanam-pandarana ho arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny Le JT.
ny mazava ho azy ny akony ireo makasika ny famaranana ny pazapa incognito ny sabotsy zao sy ireo etsika anamarika ny farany herinandro tahaka ny semaine partie no isany hoentina amintsika atao anatin'ny waiza amin'ity alina ity. Ny faritra misy ny zanadela eo amin'ny vatana indray kosa ny fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oyanao. Andao ary anaraka dokam-barotra vetivety dia miverina eto isika anaraka ireny zanam-pantarana ireny.